lasa zay ny vaovao mampalahelo sy ny manakorotana fa hiditra eo manahirana indray itsika dia niakatra indray ny vidin'ny solika tamin'ity andro androany ity ry zareo mpamily fiarakaretsaka ny tena mahatsiaro sahirana satria efa tsy mahita mpanjifa firy-tsony zao kanefa mbola mpiakatra ny saran'indray ve. Niakatra eny anomboka alina ny vidin'ny solika eto amintsika. Raha enimpolo sy valonjato sy roa arivo ariary ny vidin'ny gazoaly teo aloha dia tafakatra ho folo sy telo arivo ariary zany manomboka alina. Ny lasante super SP 95 kosa dia vidina telopolo sy fitonjato sy telo arivo ariary ny litatra. Raha folo sy telonjato sy roa arivo ariary kosa ny vidin'ny solika fandrehatra na ny petrolina. Miteraka fatiantoka amin'ny mpitatitra izany fiakaran'izany raha ny fitarenan'izy ireo. Raha ho an'ny mpitondra fiarakaretsaka manokana dia tsy miakatra velively ny sarandalana nefa ny solika mitangana izay tsy izy. Etsak'ezana ihany le izy satria le olona zany prix ihany ny fantany fa ianao zany raha manombotra prix dia lasa tsy mitondra olona ianao dia sarotsarotra ihany zany le asa sarotsarotra ihany le lasantsy moa tatoato miaka midina midina kely nefa miakatra tonga dia hitanao zany le izy embouteillage manely olona zany lasa matahotra satria le lasantsy le matahotra loka dia na tokony handeha taxi ary izy dia lasa tsy mandeha taxi prix tsy miakatra fa tsy maintsy hoe prix iny ihany no tazominao fa tsy mitondra olona ianao raha va tsisy prix raha manao prix zany hoe ampiakatra ianao dia olona matahotra olona koa hoe raha malala zao felana fa sarotsarotra saika isam-bolana tatoato dia ahitana fivanatra ny vidin'ny solika eto amintsika. Zara raha nisy fidinana nandritra ny fiainan'ny solika teo an-tsaina iraisam-pirenena indray nefa hisonitra toy izany koa toato izany vidin'ny entana rehetra raha izao fiakaran'ny vidin'ny solika lavareny izao no jerena. Vokatra ny fampiarana ny vérité des prix ny solika moa no nahatonga izany raha ny fanazavana azo.